Lahatra sa anjara? Lahatra sa anjara? Tantara nosoratan'i Chantal. Ireto avy ny mpandray anjara, Tasiana, Fender, Maya, Farida, Romeo, Sabine, Monsieur Marc ary Monsieur Fernandez. Andro mafakiaka be magna ty, moa tratr'andro eky niany nifoha eh. Bon, agnamboatra edy za zegny andeha hiasa, ise kely malôha vao mandeha. Kara misy olo vahiny sa kara olo vifindra mari eh, kara olo tsary hitako viavy fotsifotsy re, izy ngamba mety vahiny donc vo avy ato izy eh. Bon, agnamboatra edy za andeha hiseky fa tati-drano hely za. Ya, sokafanareo tragno io, ya ampidira entagna, ya ya. Ah, ndeha agnantogno ramose ry oe za. Mbola tsara. Mbola tsara e! Za boka nifoha nandregny mahita olo tsara fo hitan'ny masonakà. Anao ma raha voavy vofindra aminay eto? Ya, vofindra za io. Hum, Anao zegny. mipetraka eto? Ya, za mipetraka eto fa elaela fa misy telo taogno za nipetraka eto. Ah. Oh, mahatamagna eto e. Anao zao tsy Karakory quartier-tsika ty? Raha zahavagna zegny amin'ny ankapobeny malôha amin'ny quartier-ntsika eto milamigny e. Mbola tsy ary nisy olagna. Ah Paris zegny eh. Ary mba tamagna anao tsy maintsy tamagna fô. Mba tiako eh. Ok, andalo za fa mbola mandamindamigny tragno eh. Ah tsia, tiako tsy viavigna eh. Mahavariagna za mahita zegny. Ah, karibu. Ah. Ah, papa. Akory zanako lahy. Ah, mandroso anao, karibu mangala Za efa toerana. miasa losa merika raha tsy ato anao e. Fa za ko ndraiky misokatra varavaragna ah ato zegny aho. Ke akory ato zanako lahy? Eh, ato. Izy io voravogna avy niasa edy za zio mandoky. Zegny edy nahatonga nandeha matsantsagna io fa efa hain-dre mandregny mbola miasa fô matsantsagna za mandeha agny io za. Ke karakory, nakory ny asa? Eh, mandeha normal izy io. Ah, Mandeha tsisy tsara izy. problème. Ah, tsisy problème ka hatreto malôha. Ia, tsara zegny. Akory agny? Tsara fa fô Karaha avy ma- mamangivangy. karaha avy matsantsagna. Ehe, za agny fa ela fa elaela tsy ary taty igny mbala tsika take igny farany. Mbô ndeha zahako zanako lahy igny e ho za. Ie. Ary aiza iry iry ravinandro? Eh, mbola Mbola tsy nahita. Mbola tsisy e, mbola ato ndraiky mizahazaha ato. Mizahava zanako fô izy io anao tsy tsara antena lalahy be indrindra fa miasa magnani anao reraka avy miasa avy agny mbala mipopa amina velon-tegna ake tondra-tegna jiaby ke tsara mbô mizahazaha le sady zay ty mbô fa tohisy vinanto e. Ia, io ndraiky efa misy araiky zay tiatia ny masoanaha zegny io. Zegny fagniriagnanakahy io tampiakatra zegny andro hafa io fa mbola tsy endriky nikoragna ndraiky zay. Tsy rahan'olo ndraiky zany kola. Na za mivôlagna zegny koa ny mila alailagna onogno tsy mantorantôraka be va izy ty fô enao tsy be raha voazagna sôkin-draha va izy ty mila melimely fô alailaiva onogno tsara manakory malôha toetranazy, fitondrantegnanazy andavanandro sahalan-draha magnanjegny. Za mizaha zegny io ndraiky karaha Viavy hendry fahitaviko izy e. Ya, fotsifotsy mbô magneva zanakanao papa. Ia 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 eh Paris zegny. Ke za io tsy de olo mabango resaka be manakory fa. Tsy ambegny sakafo. Ehe, efa hatramin'ny fihinanagna azy izy ty zanako lahy atao magnaraka fô zay aty mbola mikarakara ka zare agny e. Ia e, eh tsamy tsara amindreo jiaby agny. Ia e, Ia e. ndro afaka mamangy. Merci nitsidiky. Atsio, i viavy tiako igny ma izy ma raha fa misy vady. Atsia, ary amin'ny mifankatia. Eh, vita isika eh. Aha, za tsy mahay zegny eh, olo samby amin'ny raha tiany. Ode! Azovy viavy zegny. Ode ô! Mandroso! Atsia. Aha, karakory e, mbola tsara? Mbola tsara e! Ah, nomaly mboka mbola nekineka ndamindamigna entigna igny. Na agnaratsika tsy fankahay. Za Maya. Ah, Maya. Anao ke? Za Fender. Ah, Fender. Ia, ia. Faly mahafantatra Fender. Mankory, tamagna? Ah, karaha ho tamana e. Tsara aloha eto. Ia e. Tsy dia misy raha mampijaly loatra. Ia, izy koa misy raha mampanahiragna aza misalasala e. Magnataogna, afaka mikoragna, izy koa misy raha ilaigny. Sady zay boka raha tsy nampihafahafa za rango tam-boalohany igny. Ia, fa hitako ndraiky anao tsy miavogno, mitsikitsiky, atsia ho za. Ehe, andro hafa manoa Sady za tiako feky misy namagna lehilahy karaha anao io. Ah, ia, ehe, hitanao place. Fa tsy jijigna aminao eky fô zegny izy. Ah ah, ok Fender, andalitra eny kay. Ia, merci Maya. Asa ato edy Maya ein, karaha farifary eto zare nifindra zay o. Igny izy. Hey! Ah chérie avia! Ah, ataonao sary tsy regny moto fa midalavoko be zegny zalahy. Sauf mandamindamigny raha malaky vadiko, avia! Hum, karakory eto andre nifindra za? Eto tragnontsika. Hum, ya mankory magnodidy ankehitriny tsy tany maro gôgno aketo ake. Aha, milamigny. Ka koa chérie, tianao? Tianao tragnontsika? Mbola zahavagna boka agnatiny fa ivelany ndraiky pare. Ya. Tsara. Zahavagna agnatiny fô za tsy tiako hitahitan'olo miriaria ty moto na tragno raovanako heloko ny hipotrany madame ndria tsy tiako raha magnanjegny. Maventy zo. Aleo sokafy edy, sokafa tragno. Ah nao kofa mandregiredy miaraka avy e. Ha, eh normal boka zegny za mi-contrôle situation baka. Aleo vadiko midira. Ary anao karaha tsy nety nagnano bisou za le trikeka zala. Anao koa. Za mbola ravoravo hitanao navy. Ha, zegny ma izy io. Ya, avy eo za niany mihinagna aty matsagna e. Ok. Ataova tsaratsara rô. Ok. Pare chérie. Zay. Azala, hiandry aty fa ho aligny Roméo tsy haiko aia tsy mety avy izy ka zio io. Hum, ka eko amin'ny téléphone izy. Izovy kama. Ah i Maya, empaka za minantsonantsona azy ty zalahy e. Allô! Oui chérie, anao mahia? Za milala. Mba aviako vadiko anao karaha tsy mety avy. Azala, zany ihany mandra aminao agny za fa tsisy raha mahataitaitra anao de mikasika zegny edy e, mbola maro service-na. Aligny loatra baka e. Ya, koa aza mandra anao malôha fa za avy magnonkogna anao agny. Zegny edy e. Za ela chérie e. Ok. Chérie avy za. Azalahy, malakilaky e! Za k'efa mahignigny edy. Hum, nagnino ma anao? Ah, ino ma raha deriderangenao zany ro aligny jiaby avianao avianao ino ato, ino raha mahazo anao ake? Za vadiko fa Za tsy hitanao. raha magnano manaitry za, za olo maro asa. Kendry aligny jiaby zao mbola misy asa atao fo. Mbola misy asa nama toza tsy mody aty, misy antony efa hainao zay. Vadiko tsy normal mazaka am telephone Ah, za anao. nitsorotsoritina. Ah! Ah, zalahy! Ino raha nitsorotsoritinao za ake? Roméo! Mampanao e! Zay. Ataovy fadin-drazagna magnantsognantso zaza ka mbola tsy tonga aty fa haiko fa ho avy aty. Ah, ino koa magnantsoritsoritra zaza anao? Ino ndraiky ma raha maresaka be zegny ao? Ah, entitra za Anao ameko tefaka anao e. Tsy viavy avy igny efa mimaly magnano igny anao. Mikalefak'olo. Mbola tsy forko agny fa rô zegny niany ty. Ato za. Ino maha ato zalahy? Jovy zegny. Tsy efa lalanao zegny ke Maya. Mbola voavy ilay aketo anao mifindra fa misy lalanao. Ambilafo zay Fendera. Aha, za tsy maintsy afo za. Raha tsary nisy tamin'ny lakoro tato raha magnano zegny. Fendera, ambilafo fadiny mpifankatia zegny adinareo fivadiany Fendera. Ambilafo. Eh Maya, izôvy ngiahy tsaotsanely. Mpiara-monigna aminay. Anao Za olo voavy. mipetraka an-dakoro ato za frère. Frère anao letra avy teo tafiregny ma za. Anao anao lehilahy za mbo lehilahy. Ke anao boka zay midimiditra mikoragna andro anie aligny e! Ino idiranao antragnonay ato? Zegny mintsy boka andehanako aty andra haligny. Anao miokondro fa anao boay. Fendera indao fo anao Fendera. Anao miokondro anao. Fendera. Anao mbola tsy andeha anao. Za tsy hiala ato za, tsy tiako boka magnangy poponao. Ah bon, amioko anao re. Ty. Aza la. Azonay re fivadiana. aza idirana volaniko. Za teo fa mivolagna taminao adiny ireo Sarisarita miboaka agny izy e. idirana. Anao mbola Sarisarita nidriky miboaka raha agny. ilainao koa boka igny. Zay, raha ilainao. Aleo miboaka anao. Ampianao tombok'ondry. Ah Romeo, mantika ohatry izay anao avy anao ma raha taiza. Ah, eh, no service kely Sabine edy eh, tsisy raha tokony mampi mampitrehitrehynao mampitsaintsaigna anao raha magnanjay. Raha jiaby sous contrôle. Azovy mi contrôle azy. Za boka hitanao boka za fa tonga aminao aketo ake. Hitanao anao raha jiaby Za tsy raha nagnaraka anao tagny ma za mi contrôle anao. Avy ka droit tandritandrinao ety e. Anao zy manandro fa fa anao safidiny fona. Azonao aloha zay. Hitanao boka karazan-draha be. Hitakebiky zegny. Hitanao ty aho. Ty zao ravaka baniany tsara. Ty tsy miofo karaha le hitanao aby atao tsy le gedre aby. Ninao ty le miavaka aminazy. Azonao no. Fitiavako anao koa agnatin'ny fona e. Ya, izy ka i zao zao indrako tsy haiko lagny igny. Anao ke tsy efa avy tamin'ny mahianao tagny fizeny fa olo andeha volagninao Ya, fizeny. zegny edy boka. Izy lalina nanary kely. Efa tagny fô zegny nandanianao Raha haligninao nielagna fô za tagny saby. Azonao, za kefa aminao eto, miselasy eto zany any, hitanao tsara be fa bokiko anao fitiavako anao. Mandriky izay doria. Aloha hita boka izay. Matokisa anao fona jiaby fa aminao agny. Za marigny mahatsiaro zay tsy nanakory i Fender igny de za koa edy igny. Ah Fender! Karibo. Akory anao ô. Eh, ato. Nagnatogna anareo lahaly igny. Avoavoa tamin'ny tritrinakahy taty ao. eh. Ah, anao koa nampalahelo za eh. Ke nakory izy io? Anao fa nina ody? Ya, ndeha tamin'ny mpaniritery mandraigny igny avy tagny za io. De misy mietry hely fô ato, fa izy tsy grave. Izy ndraiky za fa nivolagna taminao mblafo fa nao mbala nidriky fo. Sarotro baka. Anao viavy viavy ela aminjegny, ara-tsaragnan-draha koa moa voapopoko magnan'igny tsy diniko. Aleoko zegny za nidriky fô. Ah, za ko ny tegna fa tsy haiko raha ataoko fa tegna tsy mabeko fo antegna. Izy io mafa fataony i frère igny karaha ny. Fa karaha igny fo raha iaignako ty eh. Izy koa olo amy tany ipitrahanako taloha tagny fa tsy manontany. Magnino anao tsy miala, izy igny tsy anjaranao. Zahava baka misy olo tsary voapopoko mankahantitry fô anao mbo zava. Atsaragnanao voapopoko karaha i, magnino anao tsy miala? Za zegny ataonao gila, ataonao tsy mey anjaranakahy, anjarako zegny, mba antania firy taogno niarahanay roe. Izy igny tsy anjaranao, mbola misy agny ambadika agny anjaranao anazy. Eh, za rô mieritreritra fa zegny anjaranakahy satria zegny safidin'ny fôko. Mbola tsy izy igny. Izy baka amin'ny vadiagna io tsy ela niadiady madinidiniky karaha igny, sirony fo zegny. Izy io raha fa midoko ao fa sa raha mandalondalo magnan'io. Mandalondalo aminakahy io fo izy. Na zegny fô aizanao edy e, tsy anjaranao. Izy ka anjaranao midoko aminao ao fô izy. Izy io tsara nianiany olo direct fa hitondra tragno. Tsy maintsy miaraka misipa afara magnano fivadiana amizay. Mbola ho hitanao izy. Ok, raha mandalondalo mizaha anao fa za Fender. Ya e, mandalova matetiky. Ok. Viava roboka viavina, raiky viava omba, raiky viavy bosy, raiky tambitamby, raiky kobokobay matetitetiky mampahendra azy tsara. Bon, ndeha Maya agny za tsangatsangina hely zay eroa, ngiahy hely igny koa mbola hitako ao niany voa dégagement fô. Ode! Oui, midira vadiko. Karakory chérie e? Karakory? Ça va. Bon, anao ke magnamboara antsika tsangatsangana ela moto e. Mihodikodigny mahazo tanàna ty. Andeha io vadiko. Tsy zegny ma raha tianao andavanandro amin'ny tandrotandronao. Oh, tiako amaiza agnamboatra malakilaky oe. Avy edy za karakara vola edy fa ilaika mare edy. Na ino chérie? Karakara vola za fa ilaika mare o za. Ery ka za angalatra eky anao e. Ah. Za fa midepense. Ya. Mampirevy. Ah, za mahavolagnao raha manakory. Roms zay mahavolagnao raha napetapetaka Romeo, za tompon'ny raha jiaby micommande. Ok vadiko. Tsy mila makely loatra fô. Tsy ndraiky Maya ndraiky i lelanazy igny io. Hiady be aligny popoko mangana sôra igny. Hum. Leroy ma raha mifankatia be magnano io. Io ankihitina atao navadiagna io eh, sarotra fa za ndraiky tsy kivy. Anao tioko, azonao anao. Zegny zegny ma mafy raha Merci jiaby. vadiko, merci. Bon, loso antsika e. Olo vofindra ela efa niady. Mbô raharaha ka zegny agny. Ya, nisy raha hely mety tsy nifagnarahagna tao igny naviana gidragidra. Zegny koa nefa grave raha magnanjegny. Déjà izy efa mamopoko viavy le le ramose de anao manaraka ndraiky ka mbola voa magnanjegny ka. Ya eh izy io raha navadiagna zegny edy fa zegny edy fa. Ya, bon andeha za fa mbola andeha hitrapalera. Ya ya ya. Fender! Mandroso Maya. Karakory? Non, zay baka niboaka baka misy raha aby nivangivangianay aty hoe tsy lany sady agnaterako anao. Mm. Ah, tsy tia ty? Hitako edy anareo igny. Ino izy io? Oh, tiako ma. Mamy anao. Tiako izy. Merci Maya. Ok. Zegny e, Ya. ramose ao fa andeha aminazy ao za. Oh, izy io. Mhm. Zegny koa ny tia za fa izy e, sirony e, lasôsy nivadiagna baka raha io. Zegny ô. Atsia, ho avy fô i raha ty. Hum, za tian'izy io fô za io fô ambesa mbola bôko izy fô fitiavako izy. Agny agny. Hum. Za zay mba fa elaela za nitovo tsary nisy vady. Fa i Maya ndraiky ino loatra raha masofo za aminazy io? Nefa izy amin'io olo manambady. I Maya olo tsy miasa loha amin'ny tegna, antegna indesy namagna fô camarade. Mbola problème ndreo fivadiany koa ndeha tretrezina aminakahy ty. Aleoko za hizaha hafa eh, adosoko aminazy eritreritrinakahy. Za ndeha hizaha Tasiana re. Izy io viavy mitovy, tsisy vady, za tsary nahita lehilahy mielankelagna aminazy io. Bon, andeha za, milaza ahy, gnamboamboatra ndeha aminazy re fa. Nde kozeko izy, zingeko, alaiko vady, zay mko ataoko izy agnano fô izy niany. Karibo! Ala i Fender! Akory ato Tasiana? Eh, tsara fô, mba andro ino eky niany e? Ehe, mety hitondra fahasoavagna i andra niany ty. Ehe, raha misy ino? Ya, sarotro raha tsy volagniny zay. Araka ny koragnan'ilay olo tagny zay, na hôlakôlako mandeha aiza izy ty niany, agny fô hafaran'izy ty. Tonga de volagniko aminao izy. Mba ino eky? Ela nahitako anao zay Tasiana a, ary ela koa nahitavanao za tary. Atsika karaha mitovitovy fô, tiako koragnina aminjegny, samy tsisy vady atsika. Ah rô, karaha fohaiky eky ndraiky raha tianao koragnina zegny fô karaha tampoko loatra zegny e. Ya, sady zegny koa tsy koragnan-jaza, sady zegny hainao fivoaragna vaizy toy tsy mila raha ela be mamaly izy fô Ya. aleoko volagniko fô izy mbô anao tasiana tiako ary aleoko vady anao andefo mandrinakà mandrakizay. Tsy lehilahy mamy ndraiky. Non, sérieux zegny. Lehilahy be mivôlan-draha zegny e, ary amin'ny fo mivôlagna zegny. Tsisy blague. Faly za maregny zegny fa zegny rô mbola sarotro valiagna e. Ya. Amin'ny magnaraka agny anao maregny valiny. Izy nambariko teo igny e, tsika zio efa agnatin'ny fivoarana. Tsy mila raha ela be karakory zegny fa asa afaka amezanao za numéro-n'ny téléphone-nao. Mbô harivariva za mba fa mikoragna aminao mety efa manôgna anao tsika mbô mandeha boboaka hely. Ehe, tsy magnino ndraiky numéro zegny, fô zegny edy mbola tsy midika raha edy zegny edy e! Mbola dinihigny za taminao tegny, io i numéro zegny. Ya, fô fangatagnanakahy Tasiana e, hoe valiny zegny mbô tiako mahafapo za tsy mamparary fônakahy, zegny fô ny fangatagnanakahy. Oa! Ok? Mafy e, sarotro raha zegny. Ie. Afender. Oui Maya, mandroso anao. Karakory e? Eh, karibo, mantentera eo Maya. Uh-uh, akory ato? Eh, tsara be. Akory ny aigny? Eh, zegny malôha fa. Efa azo lazaigny fa tsara e. Efa velombelogno ato. Sady jiolahy zay tsy marary ela e. Zay mihitsy. Ah, za io Fender tegna fa tsy haiko ataoko e, am problème-nakahy ty. Egny raha fa voapoko isan'andro magnaty. Za zay ko fa tsy haiko eky raha volagniko e. Mbola nimaly koa manareo tselatsela tafarany araiky. Maly zay boka raha efa isan'andro efa lay regninareo fo izy regninareo igny. Anao ndraiky efa nivolaniko teo igny e. Ialahy izy io za. Ino ma tsy ialanao izy? Ke ndeha ia mbazaha. Ialahy izy io fa agny fo anjaranao, tsy maintsy misy anjaranao fa Anjara ialahy izy. tsy hita zay, iambigny raha tsy hita. Zay mg, anao ka tsy miala ok anao tsy mety ahita anjaranao. Ah sarotro ndraiky antegna fa hiala nefa ny anjara zegny tsy hay, asa iza aby anjarantegna, za zegny kony tegna fa tsy haiko raha volagniko fender e. Teny tsotra fo ambariko anao e, izy koa anjara zegny tsy magnano karaha io. Anjara tsy ndesigny mamopoko tsy avoapopoko anao sady anao milamigny igny ny anjaranao. Izy koa le popoko karaha i tsy anjaranao dika zegny mbola mety miala anao agny ny anjaranao ampiadagna anao asambatra anao. Ah nikaiky koa izy ty Fender e! Mbesa edy aleoko appel nazy ty. Allô chérie! Anao mba mandalova vadiko ô! Tsy hainao ma za ty anao? Ya, an-tragno za, miavia vadiko ô, ngômanao za. Mbola aminazy fô menomenonao eh. Ah, atao akory eh, fa i, za baka hitanao Fender, amin'ny fiaignananakahy baka tsy de zatra za mitsapatsapa fitiavagna zegny, hoe tsapaiko ty tsao anjarako, zahako ty hoe tsao anjaranakahy, sarotro aminay viavy magnano raha karaha zegny, za zegny mieritreritra matoa ty namezanahary za, mety ty anjarako. Agnaty eritreritrinao zegny. Vao za mahita ndraiky izy tsy anjaranao. Mbola zio anao mialà mizaha anjaranao hafa. Anao mindao mody fô tsao fa hôfô izy mikaiky igny miteste anao eh. Anao fa navozo izy ma. Ha, tsao ndraiky idirina aty hotrokotrehiny ato eo za. Mamaly, jiolahy zay jiolahy fo, mamaly. Ok Fender. Ok Maya. Merci nitsidika. Telo vôlagna taty afara. Ah, Tasiana. Oh! Avy aty edy anao. Ah, tsara nagnino loatra eky karaha fa nirintodrinto. Antsika zay efa misy trois mois niarahantsika zay, telo fanjava. Raha nataonao tagnaty tragno tato tsisy raha nafapo za. Raha azon'ino manao ty ino ihany ndraiky edy avake amin'izay mamorogno raha magnanjaigna ake. Tsisy raha nahazo za fô tsy mahafapo za. Zava loky magnania maizanao za anigny karaha io. Nagnankory ka mizi. Anao mandoky e, izy koa tsy manta, magôdra. Hum. Zay fô ny raha misy an-tragno ato. Hiôva anao zegny kely nagnanjegny e! Ya. Aiza ndraiky andro manta anao ke. Za fa tiôva fo eky. Ary ivoahagna fo eky raha ty. Miôva manompo ny any. Anao mody am tragnonao agny e, za fa tsy mila anao. Eh, tsy nanjary lalahy ty e! Za nalainao tan-tragno take ke, eo fô ndraiky alefanao mody ake, za ty tsy hody e! Tsy haiko eky na tsy manjary na manjary fa efa izy zegny. Mody, amboara entigna anao. Sa izy io atsipiko tany ary? Eish. Ehe, gaga eky za am raha ataon'ny lalahy ty e! Lela nataony za zay efa nagnontany anao edy za taminjigny lalahy ty e! Tsy lela maminao zegny za taminao, ehe, fitiavako anao izegny, patati patata, e ndraiky edy anao magnôrogno raha karahanjegny ake. Zegny raha fa vita, mbola tam za nanjengy anao tagny zegny. Décision naka efa zegny izy, mody anao mandeha am tragnonao ary. Za tsy miasa alohan'zegny ody za fô Ka anao e tsy azo olo manjary e ka viavy manjary tsy ho azonao e. Sagnatria ny vavanao. Tsisy raha nataoko anao e fa anao mamorogno raha karanjegny ake. Tsy hainao marigny. Bon zao izy Saba e. Efa elaela niarahantsika zay e! Za mbô misy raha hely angaviako anao, fa hitanao porofom-pitiavagna jiaby nasehoko anao zay ke, antsika ty mbô hagnano zaza eky e! Ah! Nanakory? Sarotro misy aigna maso anao ie. Nanakory? Anao magnano tia za porofom-pitiavagna zegny io, za amin'igny tsary hitanao magnano alifagna anao igny. Egny à gauche à droite. Amberinao tsy haiko anao mbola miaraka amin'i Maya e. I i Maya zegny boka hainao position aminazy. Anao tegna tiako safidin'ny fona anao ty ty. Mivoleza malôha anao aminazy avy eo za mametra aminao. Bon izy kay zegny fô tsy ola. Fô i raha zegny karakaraintsika akato akato e. Hum mivoleza malôha. Taova hitako malôha anao voly aminazy avy eo za mametra. Anao zegny ke droit tsy tia laminagna edy jiaby edy fô i raha zegny alamintsika e. Ehe. Zany hitanao le. Mora fôbiky zegny. Anao fô misafidy. Na anao ho voly atsika mametra na anao tsy ho voly atsika tsy mametra. Hitanao za fa telo andro aminao aty tsary ny nandehandeha tamin'ny Maya tagny ka le anao ke mbola manandrina aminazy ka. Ehe vadiko e za tsy miditra aminjegny e mbesa hely malôha. Dikan'izay zay zay roa ka zegny misaraka ok nintsika roa. Ya. Bon pare zegny tonga de regleko affaire ny raha zegny jiaby. Romeo naka. Karakôry Maya, ino vaovaonao? Ah, vadiko tahia loatra mba anao telo andra tsary hita, tsy mangalapely. Za tsy raha tsy nangalapely edy fô ianao service ka fa latsaka ambanivolo lavitry be agny ndraindraiky tsy tafangalapely. Magnano zay. Anao ndraiky kahiagna mi-sonner libre. Zay bôka nampisonner libre izy. Sitrasitrany koa nanao messagerie saignanakahy voamboatra karaha anao mi-sonner libre. Efa ty malo edy. Anao tsy mbongo maza za tsy hitanao telo andro ke za mipody ndraiky maloza anao. Marary foko vadiko ô! Telo andra, olo tia anao tsy hitanao, tsy regninao, mafy aminakahy koa ny miaritry ze vadiko. Bon, ino ma raha manka aminao antragno ato? Volagno. Anao. Za mankory? Anao manke aminakahy. Eh Maya, za aza somanao j'ai des mots magnanjegny fa tsy tiako edy e. Allo tantera rano edy za hiseky edy, anao aty maly fôboko anao i. Tantera rano za hiseky. Amboara ataova ro tsaratsara hely ny any. Zay. Fitiavako anao koa ze vadiko saro-piaro za amin'olo tiako. Ya e, fô kaka le tandrinao zegny tafahoatra ambonin'ny fitiavanao za tsy tafaboaka fiarahagna. Ataova boka raha tsy amarahiko anao mare. E, za ka mandeha avy ake vola ndraiky e. Ao. Vadiko, Zegny na baka. telo andro mampitaraigny za, mampitomoagny za, volagna araiky eky. Eh karaha kira eky za anao avy eh. Zegny baka, itiava tsara za, aboa za porofom-pitiavagna anao Avia jiaby. vadiko, avia vadiko. Ah aleo tantera rano zay malôha fa za Aza la reraka io eh. edy ataonao eh, avia tseniko vadiko. Reraka za hitanao Ah io niasa. tsy nahitako anao. Telo andro sy telo aligna za hitanao niasa nafy. Fa haiko asa nataonao. Oh. Fa haiko. Fa za koa mbola tia anao, za mandefitry. Sarotro iarahagna monigny zala viavy e. Marigny foana raha volagniny aby camarade-na aby, matoa tokantragno araiky na digny ela, niaritry fô le lehilahy. Za zao ne miaritry fô Ma, tsibonao ato. zay viavy iny tegna mandefitry. Ataova tsy hitanao telo andra karaha io za tsy mangala appel-nao. Donc masonakahy eky mapoaka mipopoka avy aminao eh. Bon, antsika tsy handany ny fotoagna aminjegny e. Fotoagna fahely ty zegny tsy laniagna amin'ny malomalo fa raha fa Karakaray za itiava za. Vadiko ô, enao ndraiky za tia anao. Porofoa bebe koa zay. Ah zalahy. Ok vadiko ô, mbesa karakaraiko ranonao, sakafo fa pare. Zegny Za raha love. Tokony tagny nanombohanao koragna, nalalaka paosinao ohatrizay anao ohatrizay fa payer azy pourcentage avy tany. Ok vadiko tiako ô. Zay. Ah ah. Tsy iny ingahy magnano mikorokoragna amin'ny Maya io. Psst! Eh zandry e! Ah, karakory frère? Avia aty nao mitsikoragna hely malakilaky tsy ela. Mba ino koa kay iny ingahy ty za? Tsy efa resaky Maya fo izy io ty. Ah, za mahita anao avy tary nisy raha tsaroako. Za boka mahalagna an-tanàna. Fa regniko anao, korokoragna amin'ny madame-na zegny anao, tsy haiko raha tsaboinao aminazy fa nina teny hely fô entre d'homme à homme volagnin'ny vazaha hoe ajanòna. Ok? Ya, zay ndraiky mikoragna fô tsy resaka ino edy frère edy e, noho ny samby tanagna araiky koa, zay fô. Non. Tsisy resaka raha hafa. Izy ka boka ny viavy ndraiky lalahy mikoragna zegny aminany tsy mety. Fôsa ndraiky akoho ataonao rôva raiky tsy raha mety. Izy viavy anao lalahy. Donc zegny ajanona na ino na ino koragnana raha koragna andeha ataonao aminazy ajanona. Ok, pare Zegny zegny. edy e. Ok ok ok. Ya. Magnania fô raha mampatagna vadiagna ny olo aby. Hum, ka karaha io fô tsy mety aminakahy zegny. Sa menomenonakahy mbola amin'ny Maya loatra. Bon, loso tasiana agny. Za mahita faridary io ry. Za koa tsy nahita lehilahy mielankelagna aminazy io. Mbola andehaniko ary koa izy io. Mba izôvy ndraiky ma olo mikonkogno zandra matsagna jiaby zegny aho. Ndeha zahavako edy zegny edy. Anao ma izy ity igny Fender. Ke karakory, karibo an-tragno. Lala eh. malaza an-tanàna ty e. Hmm. Avy edy anao Farida e, efa navy anao zio io. Hmm. Ya, za inavy Farida e. Hmm. Hitondra fahasoavagna aminao. Tiako donc tsisy mbola tsara e. Ah, tonga drakidraky mihinam-potaka zegny satria boka fotoagna indrindrigny fô mbola andeha hitrapandeh hiasa za io. Ie ndre boka olo maro asa ke. Mm, sady izy koa havy sesiky magnano ty zegny mety misy raha indesigny. Marigny zegny. Ya. Uh, tonga de volaniko izy e. Mm. Ya, fa izy natsipiko teo koragna eto Farida tsy koragnan-jaza e. Ya. Saka volaniko rango voalohany. Za kony fa tsy zaza e. Ary zay mihitsy. Tokony raha fa ehenao ndraiky dienaka. Lehilahy be. Tsy haiko baka. Maro raha mitovy magnatony viavy mitovy dika zegny nasesiky fitiava. Ah, zegny mazy. Mm, ela fa nifankahitavantsika teto zay fa mitazatazagna fo ary za mahita anao viavy hendry za tsara nahita lehilahy nandeha taminao ary za hitanao koa zegny mba avy nisy elo tao fa tsy fagnaraka degazeko tagny. Ah, ary anao ty mora mitipoka donko. Ah, tsy zegny misy raha tsy fagnarahagna matoa misaraka. Izy iny fiaretagna malavizy e. Niaritry za ô, tsy jijiko aminao teky problème-nay e, fa niaritry za, moi divobagna za ty mihina vary manta ô. Ma, mba hafahafa koa viavy zegny e, zegny tsy ataoko aminao e. Zegny za, tsy mety atao vady viavy magnanjegny, degazeko tagny, za avy aminao io, Efa izay dienakà e, tsy koragnan-jaza zegny fa koragnan'olobe. Ary amizao ty fivoaragna efa misy. Mm. Ka zegny tsy mila raha ela tsika ndiniky za patati patata. Non, regny efa fahagola regny. Mm. Tsika zao fa miaigna amy raha malaky dia malaky. Dika zegny harivariva fa mety regniko valiny. Atsy, malaky marigny zegny e. Avô numéro ny téléphone-nao maiza za, za ravagna miasa igny mba fa mikaiky anao, mba fa aiziko raha jiaby. Ia, ty numéro-na. Fa ny fangaviako e, tsotra fô. Mm. Ny valinteninao tsy mila mamparary fona ka. Haa zalah, izegny koa ny donko. Grave araiky zegny e, za tsy ary narira nagnanjegny eky e. Ah Maya! Maya! Oui chérie. Hum, chérie chérie non nino. Za ke misy raha ela agnitsiako anao e, raha mampahinigny za mangala baraka za fiarahamonigninao aketo. Ino koa Roméo? Zao e, volaiza anao mikorokoragna amin'ny Ferdin, i Fernand, tsy haiko agnarin'ingahy igny. I Fender? Voilà, izy indrindra. Nagnino Fender chérie? Tandremo anao mikorokoragna amizigny eky manomboka ihany makitra. Nagnino? Aza atao regny karaha aza atao hitan'ny masonà. Hay! Magnano mahay za ingahy igny tsisy raha tsy volagniny mikasika iza aminao. Tsy mety aminà boka zay. Ah zalahy, zegny koa ny namako e, zay olona koro araiky. Justement. Za tsy hitanao mizodizody mirendra agny. Regniko anao nagnatry lambilambidratsilantsika antsika nitsangatsangana taminazy tagny zay. Namako izy, ataoko akôry? Za koa marary ma zao fa hita za. Anao agny mizodizody mirendra agny. Ajanona manomboka niany eh. Anao aza miditra amizegny eh. Ala! Agnino ma anao? Angataka tefaka edy, anao omeko tefaka. Fa nahavedanao igny nankany koa fa marary omeo eh. Magnajaza boka anao, magnajaza. Namako rô izy io eh, camaradeko, olona kora raika aminakahy. Mazava raha volagniko zegny, za tsy te hitanao mikoragna aminjigny na magnino na ino na ino agnateranteragna anao raha agnatignaty sachet agnaty raha tsy mety aminah. Ok, ok papa. Za mibabanao, Iss. Vadiko ô, anao fa tsisy raha tsy mampiôzitra anao eh. Bon, zay eh, mazava koragna ananjy eh. Ah zalahy. Za i andeha vangina hely za baba akagny eo igny. Izy igny maro ka nahazo vinanto vaovao igny. Mbô andeha zahagna zare igny sa raha manakory e. Ody ô! Ah, karibo papa. Akory antsika ato? Eh, tsara be. Karibo mm. mantontotry. Ia. Ke akory fahasalamagna zanako? Eh, tsara be ny ato e. Mm. Zay aty koa fa nanjary malankalagna mamangy ava izy mba za nandalo taty indray mandeha igny nahity ravinanto igny. Ary izy mizy. Hum, vinantonao igny, hum, tsy jijiko aminao papa eh, degazeko, nitoraviko. Ala, raha nagnino? Izay anke fofozatagna anao fô edy zanako fa za mahita izy igny karaha olo misy fagnahy izy igny take karaha. Za farany raha tsy miôzatra eh, anariko izy tsy mety, volaniko izy tsy magnaraka. Ino zegny le tegna problème? Be fo eky eh, natoa izy tsy voalefitry ny nanoravako izy nody, be loatra. Tegna tsy voalefiko. Eh, izy iny koa efa fisarahana zegny fatimbadiagna hoy zare mahay azy fô na zegny ndraiky zany tandrema fô tsisy vadiagna zegny tsisy problème fô fifandiferagna zegny raha ilaigna amizio koa mila mahay mikoragna mahay mifandresy lahatra salasalan-draha magnano zegny. Ya, na izy papa izy koa nagnanjeny nareo Tsy karaha i vadiagna nareo ny mama fa mety afa ela nampisaraka anareo. Ia, ah, izy ndraiky malôha tsy avoniko fô zay tegna le mifandefitra e, mifankatia mifandefitra zegny nahatombosanay andre i, nahatonga zay jusque zay antitra magnano ke, mila fandefera. Ia, zay malôha fa vita zay e, ny solution mizaha hafa fo koa asolo eo. Ay, ary mizahava fô eky mizahava malakilaky fô zay aty ndraikindraiky mbô ta andeha hihina kafe hely amin'andre ty, dite mandraindraigny ndraikindraiky zah tsisy olo andre losy miasa. Ya, mety efa tsy dia ela loatra ndraiky efa mahita raiky koa anao io papa. Ya, ya. Tovolahy ndraiky baka ndre mora fô amizay izy. Efa elaela niarahantsika zay Fender e. Za mbola tsy endriko nahita papanao eh my papanao. Papa eto fô izy, am tanagna eto fô izy. Ke nagnino izy tsy afarinao hely mba mandeha amintsika aty na trois jours na quatre jours karaha igny. Ya, mety misy mahita jimanao jiaby eo boka izay. Zegny raha masesika anao zio io. Za ma magnadima manankory fa noho ny za mba tahay olobenao tsisy raha tsaratsarany baka fivadiagna fankahe eh olobenao haiko olobenah hainao raha karaha zegny tsy hitanao za tsy magnasitriky la famille aminao i. Ya, tsy magnino zegny. Antsovoka izy mba mandalo amintsika aty koa fa zegny tianao. Fa jimanao i aza boaka iza e? Ino ma jimanà mba mba raha za edy beky tsy ataoko. Tsy mivolambolagna anao i. As, i ndraiky koa fa talentanà tsy mivolagna zegny. Za va midredrigna anao jay na mety aminao raha volaniko na tsy mety aminao. Anao jay igny karaha voasokôtsy vava i. Ehe. Fa tsy eto ao ilalahy ty ao e. Ke zegny ataony koragna io zany kolahy izy fiainagna ho anao sarotro fô Antegna fô zegny mila mahay mi s'adapte amle raha misy aky. Za marigny mahatsiaro zegny, aiza mi ravinanto vaovao igny. Izy ty boka fa tsy hay asa firy le vaovao fa efa vaovao ka raiky le hitako take fa nisy ndrondro za take boka fa fanao zegny tampiasagna de zay nikorokoragna ty. Izy nandeha bazary zegny, nandeha nagnano bazary izy. Izy igny zany kolahy mila karikarainao tsara vinantoko igny fa izy igny rô hitako misy fagnahy zanak'olo igny dila magnaja olo zegny za kony tonga akeko ny tegna le va karakara e va haja amy maha ray aman-dreny antegna izy igny rô hitako misy fagnahy tokony mbô tananao eky zegny fa tsy hay tsy degidegazegny karaha le raiky taloha volagninao zegny e. Ary eritreritrinaka aminazy efa ratsy papa eh. Oh! Ino ka? Ino défaut? Ino? Za amizay tsy miady vintagna anay roe. Sérieux zay. Mangigny loatra ze. Za olo mikoragna magnino izy mangigny. Izy zegny fô problème. Tegna tsy miady vintagna anay roe. Ke le tianao zegny le samy werawera ndre antragno ato fa tsisy tandrignesana. Zay akory zany kolahy mbola raha hitako mbola tsotra le raha ataonao problème zegny misy nin'olo amizay koa ny grave fô izy noho ny fahaizanjare mandamigny le raha mifandefitry magnino magnamboatra le raha. Ya zegny izy izy koa amboarigny matetiky loatra fa lany lany baka izy katsatsafagna carré izy aty atao carré koa fa rany lany zay tsy ho hisy. Ya eh za ndraiky koa raha olo mivôlagna fô fa tsao zegny andraka losa raiky ava raiky losa raiky tônga raiky alefa raiky fa raha andraka mahazo nangafo ndraiky baka amy raha maro io zegny ka le atahôrako amizay fô. Fô za ndraiky papa ka mahazo araiky zay za mbô misy jery eky a. Enga anie. Sady za mbô fa ta hita le tegna mbô fixe mijanogna akeky fa tsy mizolozolo fa hitanao lasa zahay ndraiky koa boka lasa saigny mandinika ah fa afaka amy izy ty ato. Tonga aky ka zay mare ka afaka amy izy ty de lasa raha. Izay koa azoko tonga de soratiko ataoko mariage. Amen ho zay mivavaka. Ya. Fô i araiky vinantonao io mangigny loatra. Zegny ahitavanao izy misy jery, zegny hoe ho anao mangigny loatra. Zegny fo, tsy miady vintagna zay roe. Ya e, ehe e, izy io boka efa ndreko ao malôha tegna mahita le raha misy fô, zay ndraiky am maha ray aman-dreny zegny manontogny fô, ya. Bon, zegny donc za io tsy de mabango resaka ela be fô za io mbala andeha handalo hizaha hizaha olo ary ô zay. Ya, ampodiana mihina matsagna e, aty anao mihina matsagna niany. Ya ya ya, ok. Ah Farida. Oui chérie. Raha nataonao tato ato tsy laniko eh. Misy ino? Tegna tsy laniko. Mba fa miezaka za magnaja anao mbola manankoroka. Na fanehoanao ray aman-dreniko teo fa tsy miady aminakahy. Izy va mikoragna anao jee. Ke ino ma raha ndeha volaniko za kony mivolagna fa tsy dia maro loatra raha ndeha tokony ho haiko volagnina aminazy eh. Miavona, zegny donc lazako anao e. Za zao manjary kerikery amin'olo be nakahy. Izy va midredrigna teo anao ia ia. Ino ma raha makerikery anao amin'ny rafaozagna anao? Ia zegny ma tsy valinteny. Bon, atsika tsy lava koragna e. Amboara entigna anao mody. Baka amizegny fogna sa anao za mandeha mody? Ia tegna f'izay. Za tsy mila viavy karaha io. Viavy ndraiky mivôlagna ia ia ia. Mbô mivoeraoera mbô mivôlagna karaha zegny viavy ilaiko fa tsy karaha anao io. Diso hevitra zany nangalanao, tegna marigny. Eh, ka f'izegny sitraponao akory matao fa Ahita ilay tadiavinao zegny anao ka izegny edy ahitanao e. Zegny. Za agnamboatra andeha. Ndao, malakilaky e. Anao letry zegny nivôlagna fa viavy aby misy erreur nefa anao aminjeny marary saigny. Dika zegny anao navy nagnano misy erreur koa anao. Tokony raha fa adosonao boka erreur anao. Eh, za ndraiky tsy malo aminao fa za fa agnamboatra andeha. Zay. Alohan'ny za ndeha hiasa, tragno efa gadraiko entagna anao fitany. Tsy hoe kiraha dianao ty. Ehe, hafahafa lalahy raiky ty Zagnahary eh. Zay edy eh, fa zegny izy. Nanigneniko eky niaraka amin'ity zegny eh. Eso, magnadekidek vintagna anakaro. Ela nitoritoragna fa tojo mason'agnitra zegny mba tiako nahita lafidafikinazy tao zay. Ino koa ma raha mampignognogno anao? Amboara entagna anao, fagnamboaragna izy io fa atao fa vavanao afodia karaha anao andavanandra eo igny. Malakilaky eh, tahiko anao magnaboaka izy ty. Zegny edy tegna tiako fô karaha ny tahinao za tena nampiditra izy tokony zagnaboky izy ka tahinao. Alidoso an-dakoro ato feky. Tsy tiako mbola mahitahita anao vezivezy eo. Marigny rogny e, mbola nodanao ndraiky raha ataonao i e. Azo ndraiky mametomany. Tsy efa mahia koa. Efa niady koa rô fivadian-jo. Ah, zalahy. Ah, mahia. Ah, mahia. Fendera. Nagnino manao ty? Zava-sorana ka jiaby io. Efa niady koa. Eh, anao fa nivolaniko eh, ialahy izy io za. Anao mbola egny fanjominazy fô. Asa ino loatra tiavanao lehilahy jobo be igny. Izy tatrako ndraiky viavy zany volagna igny nipopopony. Olo haiko amizay viavinazy. Sady zany Maya fa ela nahitako izy misy viavy zay mipetraka farifary agny hoe fa tsary nivolaniko taminao raha io. Tsy ataonao tampisaraka anareo fo satria hitako anao fa tavela loatra aminazy, volaniko anao hisara azy io, aleoko za nangigny fô hitan'ny masonao eky izy io igny. Fendera kajo eky za e! Kajo! Ke ino décision nao? Za sarika! Sarika? Tegna fônao ndraiky zegny? Kajo za farany za ho foaty amy lehilahy io. Ialahy izy e! Ary manomboko ny any, tapaha fifandraisagna anao aminazy. Ok! Mety aminao ndraiky zegny? Ok! Ataova liste noire izy. Ya. Pare e, mety aminao? Ok! Izy ka mandeha aminao eo, torava. Ya, Ok. zegny edy e. Fô misy anjaranao ndraiky. Anjaranao i lehilahy zegny. Zegny e? Hum ary ampiadagna anao. Marigny? Tegna marigny zegny. Mbesa mbola. Aiza fanjarako zay Fender? Mbesa, anao ko mbola malahelo loatra anao io an, fô mbola resako aminao izy teteky elo io. Za andeha an-tragno saraiky. Ok. Ya, na mety anao zegny teteky ela anao mitongava aminakahy ary, ary tsika mikoragna tsara be ke. Ok, ah ah, ok. Vadiko mba tsara place eto e! Hum, za anie mahita place tsara am tanàna aty e. Aleo tohiza fody somasomasomotronao igny fa mahafinaritra za zegny e. Havanao e, tsy hainao marigny fitiavako anao e. Aboake baka allo bisous mandeha boka fa mitany magnano ty fa tsy raha megnamegtra zao makerikery anao ke. Za tsy raha megnitra fa mitany maro olo be ty fô. Haa tsy ndraiky Romeo ry mitolotolo haa ny oloko antaoko fo ty niany haa miaraka magnangy e. Romeo! Ino ataonao eto? Izy io foka manabataba zay. Anao tatrako zio io. I Maya anao eh. Io raha ataonao Eh Maya, vadiko. ino raha dianao ty? Anareo hitako nioriko teo. Ah zegny raha hafa raha hitanao zegny. Bon zao eh, aza mangalo baraka tegna aketo fa mody anao agny fagnazava antragno agny. Ahaha tsy marigna aminakahy. Anao Eh meko anao tefaka. nizahazaha magnangotsaka fa anao tsy tandrana fa anao miaraka amin'ny vadiko. Ke nagnino? Zay Tsy nazazavanao mba za amin'ny hainao, alina igny. tsy hainao mangala ondraha matoa izy miaraka aminah za tiany. Anao fa tsy ilainy. Tiany za, tiany, matoa zay fa ela niaraka. Izy ka tiany anao direct aminazy Romeo akegny. aloha tsika hody. I tsy mandeha. Aloha tsika vadiko, I aloha tsy tsika. mandeha. E fô Ah iny ihany. Romeo sakinao magnano raha karaha io. Tsy mahazo mivolagna anao. E fô iny ihany. Romeo aloha tsika vadiko. Nao niany Anao ake fô. fofoko niany. Ia, ataova aminah boka hitanao azy. Aza Taova. kalikaligna boka za. Mbilaza. Ataova. Matoa anao mangalatra vadiko Eh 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 eh. za. Ah Mangina. mbilaza Eh, Romeo. tandrignesa raha volagniko. Aha, marary Samy koa ny foko e. Anao ka mbola volagna anao rarafiko tefaka. Aha, za hivolagna. Ah Romeo, anao fantatrako koa za po. Anao mankalefaka olo. Allo mody anao. Romeo. Bon, allo tsika Sabine hiala aketo fa mangalo baraka i. Zay anie dinihaiko e, raha nilainao izy i. Maya! Oui! Ay, midira, karakory? Ehe. Ah, mandeha mitsiditsidika anao ato. Mety Zazava zegny. heloko viavy mitovo. Avy mitovo. Akory manao ty? Karaha tsara tokony elankelagna teo ingajo be. Fa vita. Tegna vita e, vita marigny. Ma, mbala igny ka. Ao. Ehe. Sady antegna koa tsemboka tamin'igny tsy haiko eky e. Doko fa olo fa tsy haiko feky edy. Sady za koa ndrô anao ka mbola tsy miala izy tamin'igny, ndraiky angodiako raha hafa. Hmm, ke karakory Fender? Ehe, tsika igny boka ny tandraraiky igny, anao mbola hitako nitomoagny be igny, za nivolagna fa misy anjaranao agny ho za taminao, mafalifaly fônao zegny agny, asambotra anao zegny agny. Zegny mba fa tiako hita e. Hmm. Tianao hita? Ya. Tsy ndesinao boka tao? Hmm. Za ndraiky tsy volagna raha maro aminao fô ary efa tsy lavitra anao izegny. Karaha tsisy olo afarako ndreo. Ha. Mpiza boka anao malôha. Ah. Bilao za izy efa miditra an-tragno eo izy. Ok. Mpiza boka anao. Za fa mpi. Bila aminjay. Mm. Azao vitanao. Oh no. Ah, efa izy baka izegny. efa izy zegny. Raha voaforogno mbiagna fitiavagna zegny e. Rango fa ela izy io fô tsy sako nivolagna izy io. Ela jiaby igny anao mitondra namagna fo aminakahy, nakahy ndraiky ndesiko love aminao. Fender, anao tegna tia za. Tiako marigny anao. Za koa karaha fatofiko hely tamin'ny raha nataon Romeo za igny e. Fitiavagna mba ohatr'izay eky namiako izy. Igny ny valiny. Zay. Fa lôso vita baka igny, ny vita momba ny vita, fiainam-baovao ny tsika roe zao ty. Ok? Direct anao présenteko am papako de hisaotra tsika mariage. Akory feky Jacob teo nifandimby aby. Rô igny tsy mahay leçon. De gazeko tagny. Ke zegny izy io. Tegna anao lanin'ny fonakahy e. Ok? Ok, merci. Anao zegny le anjarako. Tegna za ny anjaranao. Za mpiadagna anao. Za ny asambotra anao. Ok, pare zegny basy. Ah, regninao izy Sabine fa hitanao raha jiaby igny e. Matoa za nagnaraka anao tamin'ny walawalan-draha jiaby nisy igny, za tegna vognona zegny amin'ny raha jiaby novolaniko taminao. Mbô za tsara be jianao mivolagna zegny. Ah. Amin'ny fônao ndraiky zegny. Amin'ny fô madi. Anao fa tsy hipodipody agny. Ah, ino raha impodianiko agny? Fitiavako anao ne karaha eh, rano agnaty ala miboiboika tsy mety ritra e. Ea. Mbô pare. Original. Magnanjay. Ke koragnantsika fa hainao raha ty volagniny aminjegny de za mbô tohanagna dimby sy fara. Non non. Karaha zegny. Ataontsika raha zay. Raha azo dinihigny zegny. Ya, zegny ke fa amin'ny fo na madina voalagny zegny fa satria za tapa-kevitra aminao. ary hiezaka hagnano fiaragnantsika ho lalindaligny kokoa. Za pare fô vao aza mipody agny eky e. Ah! Za ka mipody agny Sabina tonga de tahafo namosaviny drako igny za. Eh, mafy aminao e. Ah sérieux kony zegny e. Anao tiako tiako marigny. Ah Maya. Oui vadiko. Efa elaela niarahantsika zay. Nankory fahitavanao fitiavako anao. Ah, za aloha mahatsiaro sambatra. Tegna anao le anjara masoandroko. Efa ela nivolaniko taminao, tonga aminao marigny izy io ty. Anao tiako za, efa hitanao zegny porofom-pitiavagna jiaby nataoko taminao teo zay. Raha nilainao namesiko anao. Mm. Raha madinidiniky ilay zakan'ny volanakà efa tonga aminao, efa tonga an-tragnontsika ato koa, ngamba fahasambaragna tonga aminao. Tegna marigny vadiko e, sambatra aloha za e. Azao ndraiky mazegny ô. Papa. Ah, karibo papa. Mbola tsara antsika jiaby. Mbola tsara e. Kabaro. Ehe, tsisy kabaro fô mandalo marikitry zegny mitsidiky, mamangy. Andeha zahagna hely zany kantena. Ke akory aby atsika? Eh, tsara fo ato. Ya, euh, araraotigna anao tonga io. Mm. Sady efa mikorokoragna zay ny vinantonao io. Euh, misy fikasagna andro hafa io e. Atao amin'izay vadiagna tegna izy. De tegnano fisoratagna zay io, andeha amy la mairie. Mm. Ke tsara zegny volagnina aminao fa vianao eto. Ia, ehe, misaotra zaniko aby fô. Za ty tsy de mahay mivôlagna raha maro be manakory fa na zay na tsy zay ndraiky amin'ny maha ray aman-dreny zegny efa tsara ary faly fônay maregny zanakanay zegny magnano raha matotro kokoa indrindra resaka vadiagna zegny satria izy zegny tegna fototry fiaignanantsika olombelogno. Olo araiky izy ka tsy managna tokantragno zegny indrindra vadiagna olo fa tokony managna vady tsy managna vady igny mitsilelailaka tany jiaby regny manjary sahiragna avy eo tsy asiana fiarahamonigny ifotony ke andre hiroso am'le fisoratagna zegny Faly zahay e! Ke enga anie mba ho tanteraka ilay fikasagna andre jiaby. Fô na zegny na tsy zegny zegny za magnararaotra fô mitodika amin'ny vinanto ato ndraiky amin'ny zanako lahy. Ny tsara efa vita amafisa. Satria izy misy olo boka tsy tia raha manjary ndraiky amin'ny fiainana. Plus andre magnano raha manjary, plus ndraikindraiky mety misy sasany ndraiky zegny malaigny contre raha fohisy zegny tsy atao raha makivy. Ke le raha tiako hiaviagna zegny ataova le raha hamody vavan'olo, vavan'le tsy tia. Ya, aza atao le raha hampifalifaly zare le hoe niady fomba zare koa mipopa e, falifaly zare. Ke ataova mifanohitra amizegny, mahaiza mifankatia, mifagnaja, mifandefitry fô zegny natombosane ndre eo zany kolahy fifandifera. Izy tsisy vadiagna zegny tsisy problème, mavandika misy olo mivolagna ke tsisy problème zay ary tsy possible moemoe fô letry mandraigny manofotro aligny fô misy raha fô zegny akao azo amboarigny, hatsaraigna, mampilamigny le raha. Ke zegny donc ny nagny fô. Ia ia. Tegna faly za e, tegna faly amin'ny décision nandre zay. Ah merci papa e. Izy aloha aza misy ny raha iadivagna zay fa hatreto tsy nikitako nisy problème feky zay roe. Mifagnaraka, mifankatia, mifanontogno izy koa misy raha ataona raiky tsy aminazy loatra. Za aloha tsy asitriko papa fa za mahatsiaro sambatra. Bon, zegny fô mandalo e. Ia e, miadigna sanigny papa. Ia e, tragno finanagna azy zegny izy ty fa ataontsika magnaraka fa mbola somary mekimeky zahay. Ok, merci maman. Tsy taterinao papa? Aleo taterintsika roe basy. Ia. Avadiko atsika edy koragna hely e. Ino koragna ataonao andro matsagna jiaby ty la? Eh, eh, koragna raha raha malaza an-tanàna. Eh, tsy raha malaza tsy haiky. Raha jiaby sous contrôle na sindra amin'ny tanàna ty. Misy raha tsy hainao. Raha mikasika ino? Mbô regninao ndraiky Maya vadin'i olo lakoro araiky taminazy igny. Maya Maya nantalao. Eh tsy haiko eky na talon na va izy fa izy fa i Maya. Eh, eh, izao ve? Izao ve? I olo le lakoro araiky taminazy igny. Igny tsy tia eny, haiko toetry ny Maya, i tsy tia gong magnano igny. Mhm. Ah, Tara sérieux raha marigny volaniko anao, aminao. anao tsy maharaka oza. Igny tsy tiany oza aminao. Anao Igny tsy tia. maharaka vadiko, za reko ny andeha hisôratra e. Sady efa ela lasteo misy raha tsy mahatoky lolo amin'ny raha ataon'i Maya ndraiky ingahy. Ala, mbola niaro faraha. Non eh anao mivolagna hoe izy ka ingahy igny marigny bôka zegny edy ataonao raha mavasira fa mbola zay niaraka talôha eky ingahy igny zegny. Tsy mampatsiaro anao raha talou babe e, fa mivolagna aminao zare hisaortra. Izay ka tsy tokony nivolagnanao taminazy ka tsy tianao hikoragna. Vaovao ndraboka izegny. Zegny tsy vaovao tsara be. Zegny. Ajanao Anao mikoragna ty zegny. ndraiky tsao mbala marary fô maregny zegny. Aba, za fa nahazo anao sabotaboda magneva za akeky ka le za mbola hivaky Tsy lômzy. haiko ary tsy ho ela ireo hivadiagna anjare zay. Ino mo raha mbô naregnesanao zegny ary? Za kony maharaka nouvelle e. Ary anao mba mandehandeha. Ave invitation kony efa miparitaka e. Zizi mariage direct l'église raha jiaby misy finanana. Mariage mariage finanagna fety ino. Milay. Anao tsy ela ataoko magnano an'io. Ataoko maresaka Mbô firiagna e. Ha. Tsy za tsy manondro daty aminao eky fô. Ary izay ny tegna volaniko zegny aminao ke zay ny tanjognona. Za ka magnano izay ataony mbola ngôma izy boka azonao no. Ambela antsika mandaigny ninjere mariage potipotekany magnano zegny antsika avy magnano le tegna maventy. Aminjegny izy efa vinegniny baka. Zegny tsy afaka tafopody Zegny zay efa tsy ela e, donc afaka telo herinandro ake. Milay. Zay anao aza vaky loha aminjegny sady za tsy tarigny zegny lasite. Hum, aleo tsy kihinagna re. Zay. Commence lagny fagnahy za zegny e, olo iambesagny tsy mety avy, ary le mariage mbola misy aroa fogna ary ke ok, ke manakory tsara be raha ty io. Oui monsieur le maire, finantsôfika izy teo, finantsôfika i madamo fa ho avy izy, ianao ka fagnamboaragna magnangy zegny, mbola mi-peindre, indrindra fa raha maventy be ty magnamboatra izy, efa ho avy izy monsieur le maire. Ampiampiasantsika hely fô. Ah zanako lahy, manakory tsara be raha ty, tsy angaly baraka antsika ndraiky, eh izy mivinanto. Vita fozy papa, efa ho avy eo Za izy. hitanao io koa mba fa masamasy koragna am-bava, lanilany fagnahy, olo fa vory be magnano io, monsieur le maire, ito boka izy takeo na tsy efa nagnontany anao izy? Zegny ka ataonao edy e, meky, ho avy fô izy, vita izy. Tsy zegny zanako lahy fa matatro tsô fa baraka amin'olo aketo baka, aiza ndraiky olo agnamboatra letry mandraigny jusque ke mbola tsy avy. Enao boky vinantonao igny magnamboatra, mitera izy io agnavy agny. Ya, Ya, eh. avy fô izy, vita fô izy papa, vita fô. Ok, ok. Iny ihany marigna andro mariazin'i Maya e. Tsy katrafika aminà raha tiana atao io mary mariazin'iny ndraiky. Fiarahagna tsara be teto zay ka le hagnano mariazy amingahy Kalefako andehanako amin'ny coiffure anazy agny haiko fa tany misy izy igny any. Ary igny tsy maintsy agny fogna amboamboatra andeha amin'ny mariazy. Eo Ambato za malakilaky. Mahia! Fa eka anao ato. Romeo, agnina aty manô? Ah, atsika ma tsy afaka mikoragna. Ah, za koa fa meky fa fa miambigny za olo any. Ah, fa andeha hisingal anao mihitsy raha andeha dioko aky. Zao izy vadiko e, anao, anao aza mamonjy raha magnan'io fô. Hitanao fiaragnantsika letry zay tsara. Hum, za ila e. Ah, anao mandinia e, mandinia hely anao tsao, izy ka fa mandeha raha amy commune agny, tsy afaka magnano marche arrière eky e. Anao ake mbola afaka misafidy, na hiaraka aminah anao na andeha mingahy tsy haiko i. Vadiko anao ma mbola tia za. Aza la, fitiavako anao kony e, izy ka tonga Aza mandohaliky chérie, aza mandohaliky. Za aloha zany dongalitra hitan'olo jiaby aketo hoe tia anao marigny za. Mitsangana vadiko. Ke ino raha tianao ataoko aminao zay mba anao ve hiaraka aminah ndraiky hipody ny fitiavantsika roa taloha. Humm. Ia ke. Za mbola tegna tia anao. Aza la mahiahy atao karakory volagna zegny dalidaleka amin'olo jiaby oh antsika jiaby antragno ato tiako i madamo ty oh i ia ke anao boka tiako bon anao mindra mamoto tsika andeha ialanao e mariage ndra alifagnan'ny olo zegny fô Ambesa hely edy madamo, ambesa hely edy madamo za ndinika hely apitraha hely tseniko i fagnevanaka. Ambesa hely hoe, ke anao vadiko tegna mbola tia za. Anao tiako za aminao lapoasin-draha ko natonga antsika tafisaraka fa tsy raha za tsy tia anao e. Fitiavana anao. 100%. Za tsara. Madame ambilà feky tseniky e, ambilà feky tseniky. Ameza taratasy ndraiky stylo za. I i ataonao ino caméra igny e? Ah, ho avy eo boka tomobile andeha angala za. Ah. Taratasy ty nampitongasiko izy. Anao zay agnaraka za? Za agnaraka anao vadiko. Bon, pare zay. Zay miada aminah. Tiako olo masiky tsy madigny raha ela. Ah, igny stylo. Sao mbola misy lapoasin-draha ka tsy Sady atanteraka. tomobile iny avy io e, ambesa sy ty amezako izy. Zay. Alô mainty za hanondro zay amy chauffeur e. Io e, io e basy. E zandry. Eo amaiza amin'ny olona baba mariage agny e, za fitondra izy andeha amin'ny commune agny, za anao fa mipody agny fanojy. Ah, tomobile efa navy ry ry. Mety agnaty ao izy. Avy. Ya, ho avy, mangina antsika azafady fa avy igny ao tomobile mitondra zare. Ah, za koa ny fa lany fagnahy za io. Ah, tsa. Ako vita izy io izy aminao papa. Ah, oh, eh, eh, za koa ny mbô egny ekegninazy igny fa tomobile avy igny ao marigny. Ha, karaha chauffeur fo ndraiky navy. Taratasy ndraiky amy tagnanazy. Za koa mba gaga za izany kolahy fa tsy haiko tsara be raha magnano teo aho. Aiza mi ravinanto. Alaivo taratasy papa. Sambariko anao ndraiky mangaly. Hmm, alaiva fô. Ya, mety e. Ah, zalahy za ihany koa nefa sanganegna amy raha teo. Ho an'i Fender. Miala tsigny aminao za fô Tsy afaka hiatrika ilay mariage fô za nimpody amin'olo tiako taloha. Kela miala tsiny e. Maya! Aza. Ah, ah, zala ra raha manakory ino sababon-draha magnano ty io? Eh, za zany koa nalemy eky e. Azafady ry chauffeur, atera l'hôpital edy malôha zanako io edy. Miaraka amin'iry mamanazy magnatrizaka agny fa za mba koragna monsieur le maire ry io. Ah zala, raha manakory loatra ma raha magnano ty io. Angaly baraka za raha ataony zazababy teo. Euh, azafady monsieur le maire e, azafady amintsika jiaby akato e, fô i raha ty misy problème, mbola misy raha alamigny ke ialagna tsigny somary nampiandry taky fô izy make igny zanako lahy igny fa efa nindesigny l'hôpital agny malôha torogna izy igny tsy haiko e, ino tegna problème raha ty fa i ravinanto io zegny nandefa taratasy izy niarahantsika jiaby naregny tegny ke Ialagna tsiny monsieur le maire e, ialagna tsiny amintsika jiaby akato e, fô afindra ny fotoagna mamety azy. Zay, izy igny fitiavagna aminazy. Za sûr fa anao tsy niaigna raha nagnano igny tagny. Ah! Afa-po. Nanao ndre nadidy aby tarehinao niova. Eh milamigna eh tsy ampoiziko amberiko fa tsy hay ankatia za karaha ty eky anao. Ah ba anao ne tiako fa ianao setoan'ny-raha misy. Téléphone na mi-sonne. Aha tsy azonao alaigna chérie. Izy ity ndre Aza alaigna vadiko ampelombiava zôvy koa alainao. Za fa niala ninaka agny. Zegny edy Maya raha tsy mety asa Vadiko aza alaigna apela azafady. Efa avy ka anao ndraiky tandritandrinao jiaby. Aha. Ah, edy raha tsy tiako edy. Tsy azonao alaina mety ty téléphone ty. Aha, mety. Zay. Aza la Romeo mbola sakinao mbola nipoponao koa za. Tsoritsoritiko fagnevanao ty niany. Ka alefako olo zay. Ah, wey! Amarano fagnevako. Anao bon anao raiky midoko ake za. Romeo. Aha, za hiboaka hely fa tsy tsy mety aminà raha tsabonao. Mbola voniany fa fa tandritandrina magnany. Ake anao malôha, za ndehandeha hely. Sady aty tsy raha misy olo hainao. Antegna nindesina antany lavitra aty oe tegna tsy hiova Romeo fagnanazy igny mbala voapopoka karaha ty eh nety nandoaliky taminakahy tagny igny eh nagnano tia za tia za vandy fozy igny ah zalahy eh mbola voapopoka antegna tamin'ny fender tagny tsary nisy popoky tsary nisy siaka tsao mba ty le tsy anjarako zegny eh. Ah, ody feky eh, pody amin'ny tany naviagna agny. Allez viens. Ah. Azoko Allez ny viens. manao. Ah, zany koa la anao mizy. Meme Karibo. hely fô, meme hely fô, tsisy raha Meme hely mampatahotro. manao akesa meme be. Hely Anao fô. manamona agnanioka letry tafirigna ka manao aninantoka zany koa la. Tsy dia ela loatra, eo eo amin'ny une une semaine magnan'igny fô. Anao akepoka angomagna anao amin'ny amin'ny ravinanto igny fô. Efa hainao, Maya, Maya-naka. Maya, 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 za aby izy ke. I edy le nivolaniko taminao igny zany kolahy edy e. I arakaraiky tamin'ny viavaroa takao taloha igny zary misy fagnahy zary igny fa anao fa koa nahita défaut njare igny fa indrindra i araikaraiky araiky farany tao le nivolaniko igny. Eh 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 eh. Zegny edy nao de le I edy vita igny ataon'i vita. Zie. Naka Maya fô, Maya naka fô. Aiza Maya, antsika nalany baraka tamin'ny commune takagny. Vôlagna ray aman-dreny zegny karaha tsipok'ombalahy zegny ke, mavoa izy mahafaty tsy mavoa mahafanigny. Anao ke fanigny amizay minangomagna ke mamo magnan'io ake, raha mbala velon-tegna ndraiky anao ty. Aza, za kôkô miasa papa a. Miasa, eh ndraiky molo mamo magnan'io ndeha hiasa. Ilain'olo, ilain'olo zanakanao i, ilain'olo. Eh, za zegny kony lany eky marigny anazy zegny, anao ty zay efa miasa tsara. Nisy mpikarakara tao, nabognonao araiky, de ty ka avy araiky nilay nivolanky nisy fagnagny, nabognonao ka, i araiky eo boka dejà izy ran'olo malôha izy take ave nivosarika, olo vosarika zegny koa ny zanako lahy matetiky izy tratry ny déception raha mahazo azy agny koa ny i mbola tsy mifantoka amina raha, tsy eto magnano Levier, sérieux. oh basy zegny levier, basy zay, aleo tsika andeha Zamaya eh. Ezaka mahitavigny Maya zegny. Aleo, taomiko anao andeha Zamaya. Egny koa vinantonao. Sao tokony mandrimandry hely ndraiky anao mangalangala ondraha hely na na homankanigna ve mandry tsy haiky. Zany foana ndraiky hitanao Maya. Za rô lany eky marigna aminao eo eky e, tsy haiko raha volagniky fô. Eh, tsy haiko eh. Fiainagna fikamboara, ataova tsara fô eky. Voly azo magnano mamomamo lava magnany, asa ataova sérieux. Ataova ataova madio anao fa anao tia mpiava anao sady miasa magnino. Fa izy ka anao mamo lava magnano iny na i ravinanto izahanao anie zare rivogna voalohany e. Marigny zegny zanako lahy fitiavako anao volagniko zegny. Zay aty boka natombosany andre io fa fontry raha hitany. Bon, za hidafiko hely e. Ya ya zegny sitrany aloha anao mangala coin hely areo malôha fa veka antsika mikoragna. Asa aiza ela amin'ny tragno ty? Fa nahazo herinandro za zay tsary tantanàna. Ode! Karibo! Ha! Tato manao madame na. Madame nao? Misy ino ka? Misy ino misy ino nao nitaiza anao? Non, hainao fiainana zany nisy raha mission tampoka zay nahatonga za na za tsy tafagnantso anao. Tsy hainao manao misy olo tragno araiky aminao. Ah, normal ndraiky za ka tady vola za tsy maintsy mandeha. Ia ke, téléphone ino varany? Tsy hitanao message nalefako aminao fa za mbola engagé. Hum, anao doko magnano za tsisy fagnahy marigny. Tsisy fagnahy mankory ka. Sa za ty mamberinao ino? Non, anao ake droit Disque ny alifagnanao avy agny avake miforoporogny aminah ty. Tsisy raha na disque, disque velon-tegna edy ny raha misy. Ehe. Reraka za. Anao mitay agny e, miala mariny za ake. Azalahy, izy ty mba tsisy bisous, za ko fa herinandro tsy Tsisy hitanao e. zegny, tsisy. Azalahy, mbô volagna aminah ady ny problème-nao Tsy Samy. nahefa za ndraiky anao. Raha jiaby ka misy antony ino antony? Ehe, afa izy zegny. Tsao anao nagnana Ary ka regny mba raha ino na. ka ny antony nandiananao ino? Tady vola Aiza velogno vola tegna. nindosinao ake aiza? Ah, amy banky boka zegny fa tsy tsy raha mizo pôsonà, tsy raven'olo eky za vola sakosa Anao raiky magnano ndesiko za mizy tsisy jery riaria. marigny. Eh, Anao mandiana e, vita ny tsika roa. Ah, za tsy saraka aminao baka. Ehe! En plus anie za mamono tragno ty anao ka ndeha anao mindao. Ary hoe mparebiky zegny fa ok entagna anah jiaby zany de. Ah, ake tsisy raha miboaka ozy aminao zay. Ake fô anao, tsisy olo misaraka zay. Za tsy nahefa ndraiky anao Roméo, mazava izeny e. Bon, asiro anao indesa mandry, mindao anao mandry anao fô Za ty tsy matôro, aiky mandeha mandry fa tsy mila asainao. Ambenao tsy renky anao nandeha nizodizody niaraka tamin'ny viavy Fa fa eky edy anao, tokony zay raha nivolagninao voalohany, tsy za izay fa olo tôrotro agnara. Za ty ao Roméo. Magnano za tsisy fagnahy marigny anao, magnano za tsisy fagnahy anao. Za hitanao tamin'izegny tagny? Za tsy raha nitana labozina andre tagny. Voilà, zay indrindra mba Fô atao. anao. Anao za sarotry tiavigny magnania e. Ehe, za ty tsy mila tiavigny eky e, vita ny tsika roa. Ah, izy mavita vita vita magnano zegny fa aha. Fa izy zegny. Izy mitavandrainao anao fô ndeha agnanalifagna zay, za ndefitry fô. Mbô zafady edy izy. Ehe. Zegny edy Entigna ratsy. anah fômboko izy ka fa anao mamondro tragno ty, za ndeha, za mbe anao tsy mahavelogno Aza tegna. hagnaraka anao amy tany findrano ankany e. Aza mizodizody mandeha amy tany misy za lasitenao. Esa be, alamina koragna e. Tsisy koragna Ave alamina. anao, aza midaladala fô regny olo ivelagna Ehe. koa mihoalahoala tsy tia. Ambilanao voabaraka igny. Ha! Tsisy raha azo fandamina zany ke. Bon, anao ampodika amina aomby dimy anao. Aomby zay nefa tsy miasa ke Raha jiaby ilainao volagna ary vangaika Zay aminao. tsy miasa aminah ke zay. Ino ma raha tegna mahatofoka anao Lera mamono? za mbola tia anao nagnino anao tsy nagnamia raha za za fa tsy nahefa anao ve gnamia? Fitiavagna ny lehibe indrindra. Za tsy nahefa Roméo. Esa be. Calmenao DJ tsika edy. Afa izy zay ne. Tapitra e. Ahoriko entigna Eh, anah zany de. raha jiaby nataoko taminao zegny valy valy nataonao Zay aminah. tsy ahoako. Hainao ndraiky anao tiako. Ke ny nataoko taminao tsisy dikany aminao ka. Zegny baka. Atsika mifankatiava. Za tsy hankatia anao. Ke sakinao nde? Saky koa za fa izy zegny. Ah za ndonga alitry fono aminao vadiko fa tsy Anao possible niany raha ake karaha eh. ty. Ke tsy raisinao fognana anah. Za ty tsy mandray anao za. Anao boko mety fa nahita gôgna hafa anao zay tsy Tsy possible haiko sasaraka rô aminao. ne, tsy haiko zay ndraisanao azy. Mbô azafady kony e. Ehe. Aha, mandiniha ela anao malôha. Tsisy fandinihagna, efa voadiniky zay efa herinandro zay. Ary anao ka andeha mindôma, bongo sa? Andeha lasy Anao zy mandeha, za mbola tia anao Za mankaty. ty tsy nahefa ndraiky anao za. Tsara nataoko mandatsaka ranomaso amina viavy tsy egny e, anao Efa anao niany. Niany tsisy mpamidra e. Mbô azafady ko ny saby e. Ehe, mindô mandeha amin'ny Maya-nao agny, mindô. I Maya-nao zegny efa tsy tsy important aminah fô anao Ehe, zava-dehibe navita aminah. fiainagna ndray tagnatin'ny herinandro, mindô agny. I raha zegny ta, ave za tsy tagny e, zegny tegna marigny. I raha zegny tagny, ave za tsy tagny. Mamelà za ko nanao. Ehe o za. Anke mantika andeha anao. Za fa izy e, za andeha. Za ave mitondra tomobile ake miramasse entagna anah, za fa izy. Ake tsisy entagna miboaka e. Tsy ahoako zegny, mandeha fô za niany. Ha! Latsaka amin'ny laliny eky zalahy Roméo zegny e. Za zegny zalahy nantika nailikiliky Sabine. Ato ka i Maya nankaty aza tamin'ny fo madi. Defa maso fo ny raha kabaro ameko azy. Mbola fagnano mariazy nantsoritiky nagneka. Ha tsy antegna ko nitsôma karazana karaha hoe mi mimikaody e. Ha gôgna aby e. Sabine boko malôha na mahafanôjy antegna fa tsy mivôlagna e. Maya manahazo fiainagna tsara eky donc izy zay. Ha jiavy tsy magnano igny eky e. Za ka mbola fanojy viavy avake itiaviko eky e, en fo madi tsy mampirafy, tsy jangajanga, velon-tegna tsy amompoko satria za fa namen-jagnahary anjara roa be zao, araiky taty nankatia, samby nankatia jiaby ka zare fa nifagnana dila. Ialako feky tanàna ty. Eh, oera oera tsy maintsy mandeha volanaka mamamo za. Ha! Tsy ndraiky Fender ry! Ambesany tonko. Fender! Azo kama anao zay. Ah Fender. Azo ah Maya. Ah Fender aleo tsika. Eh eh taxi taxi. Aleo midira. Ah karikareko izy ty eh nampalahelo za eky anao ty eh tsao mba navy amin'ny raha nataoko eky Zagnahary eh. Ah nandoa. Ya ya tsy magnino chérie. Tsy magnino. Ya. Oh, eh, zay ndraiky mazady. Karaha ny tragnon'i Maya. Hmm, karakory ah, Fendera? Maya, tahia manao. Ah, nare aminao ny moaly tamin'ny lalagna miady amin'olo kalikalikogno ny tomobily za tsy natante eh. Ary zegny avy taminao fo eh. Zegny? Avy taminao fo natonga zegny. Ya eh, tsika fa tsy lava koragna eky fa diso za vadiko. Devoly netsike lalagna, diso tegna diso za sady za zio fa nivavaka feky nanolo tegna amin'Andriamanitra. Kay ny décision? Za mipody aminao. Ah, ya, satria efa nisy raha dingana seky nataontsika igny tsy tody. Ninjary voabaraka za tamin'ny olobenaka, la famille jiaby teo. Alohan'izay malôha, alohantsika andeha hikoragna am papa agny e. Ya, tsy magnino, za vognona andeha hifona aminazy fa tsy tompony tegnanakahy za tamin'ny andran'izigny a. Aia za olo vognona be igny nanjary nagnano raha nagnano igny. Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Avy aminakahy ndraiky tsisy raha tsy ilaminantsika. Ia, ehe, misaotra fô regny raha jiaby novolagninandre take igny zany ko aby fô. Za malôha miala tsiny zanokolahy miravinanto ato io fa izy koa ka le tegna amin'ny raha mifona ahy satria nafy loatra boka le fahafaham-baraka nahazo za amin'ny maha ray aman-dreny za ary tsy za avao fa zay ray aman-dreninandre tamin'ny commune takagny za eny monsieur le maire igny olo fankazatra lasy ty fankahe samby olo maventy an-tanàgna za igny koa tegna le fitsina za olo negnanenitra Anao boka taminjy torogna zany kolahy mety tsy de nahay raha nanao akory loatra fô za igny zegny lasa niatriky raha jiaby take tegna le nafy taminazy igny ke izy ka avis-na edy le anontaniana andre amin'ny raha ake i. Za malô tsy pour andre mba le fagnampody e! Aleky mizaha viavy hafa zanako lahy fa maro viavy am tanagna aty. Ya. Tegna ialako tsigny aminao Ravinanto ato fô izy igny malô tegna nafy e! Nafy loatra. Izy io boka ary zegny le mahasarotro place-nay ray aman-dreny am raha karaha reto, andre zanaka zegny magnano raha io de lasa zahay ray aman-dreny afa-baraka, lasa volagnin'olo. Ke tsy haiko fô nenaha malô magnano zegny zanako lahy e! Ya eh papa fô marigny ndraiky raha volagninao jiaby zegny, noho ny maha olo maventy anao nivolagna zegny, fô izy ndraiky tegna le mbola tiako Maya eh, am fô nakahy za mivolagna raha zegny. Tegna le am fônao? Am fô nakahy zegny. Eh eh, akory matoa fô Izy boka antena tsy madidy fon'olo ary izy marigny tsy raha tsy antena ka hikomandy hoe teo ty viavinao teo zegny hoe fa za zegny noho le raha nataony ravinanto tato nampalahelo za nafy taminah satria nampiditra fafambaraka tamin'ny fianakaviagna-tsika fa anao ma mivôlagna hoe mbola tia azy mbola vognona fagnampody ande tsy haiko fô izy boka i ravinanto io asa raha mba misy raha volagniny izy koa sa raha manakôry fô Za papa tegna mifona aminao e, mandohalika aminao, diso za. Izy tsy mahay mandeha izy koa tsy ndraika voatsikogno ela amin'ny fiainagna. Araka ny ohabolagna antsika malagasy zay, soa kenda ahay hitsako ary soa lavo ahay hamindra. Anatra ho anakahy zegny fa fa tsisy eky ipodiana raha karaha igny, vognona hagnaja anao. Hagnaja ny tokantranoko za manomboko niany. Izy boka marigny fo raha mafana fô izy zegny arakaraka le fahaizantsika mikoragna mifandresy lahatra ndre mahita ko fankatia matoa ndre mi-insiste magnano regny tsara zegny andre io mbô tsy magnampody le raha magnano regny eky raha mamegnamentra mangala baraka fô izy igny tegna le nafy koa ny raha nahazo antsika tamin'izy igny eh. Ya, ke za zegny eto za tsy hivôlagna raha maro be fô mitsodrano andre fô eky za, am fô naha ndraiky zegny maman'andre moa mbola tsy ake izy mbola nandeha nisy raha nizahany hely fô zay vitantsika eto ndraiky vitantsika jiaby vitanay jiaby ke mitsodrano andre za zany ko aby e, ya, enga anie aharitry ny vadiagna ary hiteraka lahy hiteraka vavy hisômazafy zahay aty andro hafa ake. Ke zegny ny raha irariagna amin'izy ity de samy mba hita mitady, irin'olo fa tsy agnir'olo. Ya, merci pape. Ya, merci fa angatahagny tsy ho eseky raha magnan'igny. Ah, ty doko ny tegna anjaranakà. Matetiky tsy le tian-tegna na eritreretin-tegna ny anjara fa fikasagna mo an-tegna Zagnahary mandatra raha jiaby, ty zala tegna anjaranakà e. Lahatra sa anjara? Lahatra sa anjara? Tantara nosoratan'i Chantal. Ireto avy ny mpandray anjara, Tasiana, Fender, Maya, Farida, Romeo, Sabine, Monsieur Marc ary Monsieur Fernandez.